Bijouterie Pantsou, Manoulcha Noni, Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI Manoulcha Noni, Logité. Antitache, Sarabino, Piaseko, Manazavaniendko, Sadmanalatas. Sarabé Manoulcha Noni, Logité. Yougan Faoumdazan, Nerakam Castel. Castel. Castel Manoulcha Noni, Logité. Et vas notre fin à mien d'imamien pour le centilitre. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afechawam Sleepy Lady ni fit kisanao. Aga pisan ftona vech. Et nolé. Yesaya. Bis coco, le plaisir coco, intensément bon. Alors, Wachani, le JT, mais à la niveau que tu as spécial. Simana Paruan produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, Safid numéro 1 Malagas, Manoul Tawanaou. Merabazika tupu klasi tupu kovavi, manasano na rakan lojite, atamu fara ni merabano sone. Merabani Angela Laina, de tulurana ni yara abenkyo isi, ki atsirere yavi, ani antuka chanwanya, manzustabaka ni faita lafta dribinar, manasano panazanenkyo, anareka atamu ni fara ni lojite. Melati ni fatarana nu, ni fatapani irnara chaiti, mfubetera ni dribinna. Anatin zany mazava ho azy ny pejy politika satria androany no fanambarana ny filankevitry ny fampiavana malagasy famitoetrany ny dingana ho amin'ny fampiavana pirenena. Efa natsangana hoy izy ireo eto amin'ny fandraisam-peon'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Doda Rajarinjato ny komite teknika ijerekaiky ny vizotriny izay fampiavanana izay tanjona ny anomanana ny fionana tampony eo amin'ireo lehibe ny antoko misy eto Madagasikara. Raha tsikariny antsiprimbavao kiasika izay. Mandeha miandalana ny dingana amin'ny fampiavanana ataony CFM eo amin'ny andany sy ankilany. Tamin'ny iraika ambin'ny folo mai sy dimy ambin'ny folo mai teo izy ireo raha ny fanazavana no niroso tamin'izay. Tapaka tahorian'ireo daty ireo fa atsangana ny komite teknika ijery akaiky ny marimaritra iraisana eo amin'ireo antoko mpanohitra sy mpanohana. Ankoatr'izay dia nanome fanazavana ihany koa ny CFM androany mikasika ny feo mihely fa mikonokonona ametraka olona ao amin'ny fitondrana izy ireo. No disoin'izy ireo avy hatrany izay filazana izay. Ny araka ny lalàna 2016-037 izay mifehena ICFM dia izahay no nome ny lalàna hanao ny fampiavanana. Ka nataonay tokoa izay andraikitra nomenana izay a nanaovanay ireo fivoriana ireo. Tsy andraikitray kosa ary tsy pihiko eto tsy andraikitray no hizaraseza sy hanendry olona ao anaty fitondram-panjakana. Tsy andraikitra izany ary tsara ny manamarika fa tsisy resaka an'izay na iray segondra tamin'ireo fivoriana anakitelo ireo. Tsy mbola voafaritra mazava kosa ny fotoana natanterahana ny fampionana ireo antoko mpanohitra sy mpanohana hoy hatrany ny CFM. Amin'izay pejy politika izay hatrany araka ny mahazatra dia ny famotoana ty tsy amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mai androany ireo depute ny fanovana. Tsy nisy fiovana firy moa ny fandaram-potoanan'izy ireo tamin'nyity androany ity. Nisy hatranyny filanjana sorabaventy sy ny fampisehoana izany tao anatin'ny filaharana. Nambaran'izy ireo tao anatin'ny kabary fa hiamafy ny tolona hiato kosa ny hetsika ara-pitso raha nambaran'ireo depute ny fanovana hatrany. Fa nanatanteraka fivoriana izay nifarana omaly ny birao mpitantana ny fikambanan'ireo ben'ny tanànany kommune ambanivohitra Madagasikara. Fotoana izay nanaovan'izy ireo antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mikasika ireo fanampiana sy zo ho an'ny kommune mba hampandrosoana ny tanàna izay hiadiadian'izy ireo nanao fanadiadiana manokana mikasika izay Andry Lalaina Andriamasy sy Misa Razafindratovo. Tsy nanao fanambarana politika mihitsy ireto birao mpitantana fikambanan'ireo ben'ny tanànany kommune ambanivohitra Madagasikara reto. No azavainy filoan'izy ireo fanapa-kevitra ny raisina teo ny fivoriana izay ny farana omaly izany satria samy manana ny loko sy antoko politika nalany azy ireo ben'ny tanàna maherin'ny 300 manerana ny nosy. Ny fampandrosoana ny faritra hiadidiny no tanjon'izy ireo sady nanaovany antsoavy tamin'ny fitondram-panjakana. Mba nisy kosa fijerena manokana amin'izay ny ben'ny tanàna fa tsy atao ohatra ny zanak'ala afaka
tsy tena tanteraka akory ny tombony fanajana zany hoe décentralisation effective zany ho an'ny ben'ny tanàna. Noho izany zany dia fanairana ilainay a ary koa efa fampandrosoana sady ireo zavatra maro izay mampangetahetanay. Misy ny fangatahana manokana alefanay amin'izay fitoeram-panjakana zay angamba fampatsaivana zava-dehibe fa tsy fangatahana mila voatsiary zay ka iteny hoe meo an'izao zay natao an'izao a fa ny zavatra sahaza ho anay kosa nataonay. Ary raha nisy ny zavatra efa tokony ho an'ny ben'ny tanàna dia miangavy zahay omeo azy ny zavatra any satria efa voalaza ao anatin'ny lalàna sy ao anatin'ny loi de finance zay ny lanina. Noho izany zany dia tokony ampiasaina amin'ny tokony izy ny izy ary tokony ahazon'izay any ben'ny tanàna. Manono ny farina fivorian'ireo biraompitantana ny fikamanan'ireo ben'ny tanàna kommune ambanivohitra eto Madagasikara. Fivorian' izay naroso aloha raha tokony ny volana antsoinao avy izao no anaovana izany. Naneho ny heviny mikasika ny raharaham-pirenena eto amintsika ny lehibe ny hafaria malagasy androany, nambarany fa rafitra no tokony hovaina, tsy vaaolana ihany koa ho iatrahana izy ny fanonganam-panjakana fa tokony andro ny fifidianana ny tsirairay. Ndao arahantsika izay fanokevina izay tokony ampahafantatra foana hoe nytody tsy misy fa ny ataony overina. Dia raha ho tezaintsika an'izay foana la malagasy a zany mite zany ray amin'ireo olo ireo ty tonga firenena aoriana kely na aoriana dia ho avy koa zany a misy ny tsy anaiky ny fotokeva maninona zany tsika ny tonga foana hatrany anatin'ny fanalana fiantsoana filana filoham-pirenena. Raha misy olona mipetraka aho dia fandrotanana an'izay foana no etsika eto Madagasikara no iveriko fa diso zany. Fa taorian'ny fidinana sy famoahana ireo mpianatra teny amin'ny oniversite n'Antananarivo ny alarbi faina ambin'ny folo ny volana me lasa teo izay nataon'ireo solombavam-bahoaka ny fanovana ka niteraka savorovoro sy fiatoany ny fampianarana teny an-toerana namoaka fanambarana androany fikambanany solotenan'ireo mpianatra eny Ankatso. Izy ireo izay manameloka ny fampikatsoana ny fampianarana noho ny resaka politika indro ary ny andindiny izay fanambarana nataon'ny solotenan'ireo mpianatra eny Ankatso izay. Tsy akenay ny fidirana an-kerina dia ty amin'ny oniversite na iza izy na iza ka mety hitarika korotana sy savorovoro na i amin'ny fahatapahan'ny fianarana amin'ny asam-pampianarana ary sanatria hiteraka ny taona fotsy. Tsy akenay ny olona misandoka ho mpianatra nefa dia tsy mpianatra akory ka mitarika ny fanakorotanana ety amin'ny tontolon'ny anjerimanontolo. Tsy akenay ny fanaovana politika ato anatin'ny faritry ny oniversite na avy amin'ny iza izy na amin'ny avy amin'ny iza. Manantena hatrany izahay mpianatra mba hisian'ny fitohizan'ny fampianarana. Izay mahakasika an'ireny vaovao nisongadina izay niompana betsaka tamin'ny politika irena hiato kely anatiko ambarotsika dia itoy ny fiarahana avy eo.